Ho hita eo ahoana? Mila mandray ny adidinao ianao vao mivoaka ato. Inona? Monsieur David mihitsy no amitahanao an'i Papa. Jereo tsara. Mahita? Fa inona indray problème Mahefa? Bevoka dia izy no rain-janako. Tena tsy vanona nareo. Inona ny fifandraisanareo sy maman? Inona ny fifandraisanareo sy maman ahoana? Inona no tianao ho fantatra? Ohatran'ny hoe miaraka hono nareo sa hoe ahoana ve? Hiresaka aminao aho momba ny volako nangalarinao tao amin'ny kaontiko. Ary tsy mba vola kely fa vola be mihitsy an! Atao inona moana mahefa? Tsy mahateny anao satria tratrako. Dia mbola ny volako ihany ny amoahanao ny mahefa. Efa manomboka lasalasa adala ary ianao ity le. Ka za ange nanampy azy fotsiny e. Fantako tsinona fa sady tsy diso izy no tsy nanao ratsy izany. Mama. Sady tsy diso no tsy nanao ratsy. Fa ianao indray no mahay noho ny polisy manao famotorana. Hein? Yania, aza mifaninana amiko ianao. Hein? Tsy fantatrao ny momba anà. Ary tsy ho fantatrao mihitsy. Dia miteny anao aho zay. Tsy azoko mihitsy hoe inona ny olana amin'ny famoahana anao an'azy any. Naman'ny zanakao anie iny e! Ianao ve marenindreniny e? Hein? Dia izao, tsy ilaiko intsony ianao mifanerasera amin'iny manomboka androany. Raha tsy izany ianao didiako ato an-trano ato. Mazava? Tena, tena tsy azoko mihitsy ianao ity. Tena marina e. Tena lasa diso mankahala olona loatra ianao. Iza zao no mankahala olona amintsika sy ianao? Za sa ianao? Tena niova mihitsy ianao ity ka. Tsy hitanao hoe normal ve izany fiovana izany? Noho ianao no mahatonga anah miova. Dia mampitandrina anao foana aho. Za tsy zazakely ry anie a! Ary tsy olona mitapitapy koa aho. Fa manana ny maha izy anah aho. Ary mbola noho io zaza ao anaty kibonao io ny andeferako aminao ampahafantariko anao izany. Tsisy ankoatran'izay. Papa, nanao ahoana ny valiny tao? Maty daholo ny valin'ny test nataonao. Ato daholo izany e? Tonga dia sokafy e, oadray. Oe! Papa! Inona ny valiny taoko laozanao mihorakoraka fotsiny. Bevoka ah! Tena bevoka za papa! Jere! Dia ahoana izany? Dia ahoana izany ahoanako? Dia manambady izany ko! Ka tsy hoe manambady izany fa ianao ange mbola hitako hoe tsy mahazaka an'izany hitondra tokantrano izany mihitsy e! Papa, matoa tonga amin'izao zavatra izao an, dia efa vonona aho. Sady tsisy zavatra tsy hay izany koa rehefa ianarana e! Hay! Izay izany ko! Inona izao no dikan'ny hoe izay izany ko? Za ange Miangoty e! Tsy maintsy manatanteraka ny nofinofinao aho. Vavy tokako anie ianao e! Tena marina ve papa? Zany ko. Aza dia mifanalika ry zily e. Hay ve nareo ty misy aretina ohatr'izany e? Zany ve dia hataitaitra? Tss! Inona ny an'lah? Ny aton'ity tonga dia tenenina fa elah fantatro. Tsy hanatona mihitsy elah raha tsy misy zavatra tediavin'lah ao. Ary nareo maminany an! Zay mihitsy zao hoy aton-dia koa mba omeo vola kely any aho fa te hisotro toaka mafy. Ny andro koa jereko. Gaingaina be tsisy analana azy mihitsy. Ngetaheta lah? Ohatr'izany koa anontaniana. Tonga dia io rano amin'ny piscine io sotroina. Raha tsy ampy an'ilay dia ampio an'ilay fanondrahana zaridaina. Tsy fananako vola ralesy efa fotsy ny voloko ko. Eo lah no mirediredy. Ary hitako nareo mibebe kibo kely kay nareo rehefa mangetaheta zany tonga dia misesika an'ity rano amin'ny piscine ity. Building ity ny ananany dia milaza fa mitery alika nareo. Marina e! Ohatran'ilay olona manana telephone avo lenta be ireny fa mandefa rappel moi. Ary za mino fa ao anatin'ity trano be ity e, nareo angamba no mahantra indrindra fahadiranovanao. Vavan'lah hoa. Ka vao nanokatra ny vavany pata be vao nahatsiaro tena niteny dia ny anaranareo no rediredeny teo. Inona? Zay ange no nahatonga niteny an'izany e! Tsy azoko. Fa ny teny ahoana? Mbola tsy mahatsiaro tena ange io e. Izy ary raha mihinjitra mahintsy be fotsiny eo. Anontanio Madame Lily, vao tao mihitsy izay teo. Tsy nahatsiaro tena ela tokoa izy fa vao niteny izy hoa tonga dia ny anaranao. To, to, dia averiko hoe totozy. Kay, to, to, vo, vo, he, tovo izany hoa. Orsile. Fa tena cause ve zany e? Oadray! O Ratovo, io mahazo an-drafozanareo io an, tena mahakasika anareo io. Inona no tian'lah lazaina? Hum, dia tsy haiko aloha fa maninona ary izy vao vao natsa-teny tonga dia izany no teneniny eo? Masaka ao an-tsainy loatra nareo. Ohatran'ny te hanendrikendrika anah ange Razily izany e. Hum, zava-misy ny ahy no teneniko, hendrikendrika anao ahoana? Rafatsy. Ary tena le ty mihitsy no namono an'iny rangahy iny. Oay! Haha! Na tsara fe ara ny voatsy ny anjara voro-manidina eny ihany. Monsieur David, fa maninona aty ianao? Tena bevoka marina lesy Miangoty a. Eny e, raha ny filazany dia izay, fa mbola tsy tany amin'ny dokotera izy. Ka zay nge lesy no nataonay e, niaraka tamin'i tonton an'lah. Dia namarinin'ny dokotera tsara fa bevoka mihitsy izy. Bevoka an'lah zany ny zanako. Dia ahoana sisa zareo? Mitovy ny hevitray e! Tsy maintsy mivady nareo. Fa ahoana moa ny hoe tsy maintsy e? Sa tian'lah ve ny hijanona ato mandrakizay e? Hanambady ny zanako ialahy sa tsia? Zay ny valinteny tiako heno. Za anie tsy maintsy ho tafavoaka ato e. Eny. Na inona ho ataonareo na inona ho ataonareo. Hay. Fantatro nefa manam-pitiavana amin'ny vadin'i Jerry ialahy. Zay ny antony mampisalasala an'lah io. Ary tadidio tsara an! Tsy ho amelan'i Jerry mihitsy ialahy amin'izany. Ha! Fa ahoana daholo ny ahaizanao an'izany zavatra rehetra izany e? Za nge lesy ty e. Aza miasa saina amin'ny zavatra tsisy dikany lah. Fantatro fotsiny an, manambady anjarako ialahy. Mazava amin'lah zay e. Eh! Fa ndeha ho aiza indray zao ianao io? Ka za tsy manaiky hodianao ao an-trano ao izany e! Tsy manaiky an'izany aho! Yania, vadiko ianao an, tsy maintsy manaraka an'izay teneniko. Dia raha vadinao? Tsy manam-pahefana amin'izany mihitsy anie ianao e! Eh! Yani! Yani! Mijanona hoa ianao a! Mampitandrina anao aho zay! Ka za tsy voatananao izany e! Za tsy tazotazominao izany aho! Yani! Yani! Vonjeo aho! Yani! Vonjeo azafady ô! Yani! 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 Andriamanitra ô! Fa inona ny zavatra niseho teto Monsieur Jerry a? Be resaka be fa dokotera antsoina e! Yani! Yani! Ouais. Tena tsara loatra ianao. Misaotra. Fa maninona hoy ianao lasa niova be izany tato ho ato e? Sa ianao matahotra an'i Tida? Humm. Za tsy niova zany. Nadia, tsy vitako ny tsy hifampitakosina aminao, tsy hanomboka anao, tsy hiresaka aminao, tena tiako loatra ianao. Hay ialahy no tena manadala an'i Nadia ato. Ialahy kay no miaraka aminy. Dia maninona? Ha! Mba fantatr'ialahy ny mahazo an'lah raha fantatr'i Pasy izao. Ialahy angaha izany ah! Dylan, fa inona ary ity ataonao ity? Fandrahintsika, ranolahy kely. Fa izao dia ataon'i Pasy. Aa Tita tena miangavy re a! Mba aza atao fantatr'i Pasy re izany a! Aza atao misy fantatr'i Pasy mihitsy aloha izao resatsika izao. Izao ary. Voavidinareo roa ireo fa ny fahanginako an! Mihaino anareo aho e! Nanao ahoana izy teo dokotera? Tena efa nanao izay azoko atao ihany aho fa. Fa fa maninona? Misy inona? Izy salama tsara an, fa ilay zaza no tsy azo. Izany hoe afa-jaza izy. Fa sao dia mba dokotera tsy mahay n'inon'inona koa ary ianao ity e? Maninona kay nareo niantso anah raha tsy mahay n'inon'inona? Mafy loatra anie Monsieur Jerry ilay fianjerany tao e! Izay no nahatonga an'izao. Tsy izany ny essentiel zao dokotera, le fanavotana ny zanako zay no ilaiko. Ka efa tena tsisy azo atao tsony anie e! Efa tena niala nenina aho an! Mankahery anareo sisa no azoko atao. Dia izao an, misy an'ity ordonnance ity, ary ao an-tsakany sy an-davany ireo fanafody voasoratra ato ireto, indrindra ny fanomezana ny fanafody anazy. Dia raha ohatra hoe misy ilanareo anà dia antsoy fotsiny aho. Misaotra betsaka dokotera a! Ndao fa ateriko ato ivelany ato ianao. Dia courage ianao Monsieur Jerry a! Dia ahoana? Inona izany nataonao izao? Inona no tadiavinao? Raha izaho manokana aloha Tida a, tena tsy manam-bola homena anao aho. Tsisy manome vola an'io izany koa rangahy eo a! Sady elah ange ity haiko mihitsy ny zavatra ataon'lah ato e! Mitsikilokilo anay roa foana elah. Sady iza lesy no mahalala na olona mpangalatra avy any ivelany avy any elah no tongatonga aty miakôsikôsy tanay aty. Zay filazan'lah azy tsy maninona. Azon'lah zany e. Fa zao. Za tsy mila anareo roa miaraka ato. Ary tsy mila anareo miresadresaka sy mifanantohantona ihany koa. Na zao mihitsy e! Miala ato elah. Aleo ampahafantarina amin'i Pasy daholo ny zavatra nataonareo teo an! Izy no mandroaka an'lah ato. Azon'lah? Pasy, efa hain'lah ny réputation-ny fa olona ikoizan'ny olona ao amin'ny polisy ary olona to teny eto amin'ny fiarahamonina amin'ny maha polisy azy. Aleo izy ny handroaka an'lah. Tena lehilahy tsy vanona. Efa tsara ity lanona. Zany e, zany mihitsy e. Azon'lah zany e. Ianao koa anie Nadia e. Tsy azoko mihitsy ny tena ao anatin'ny sainao e. Lasa rangahy ianao mandeha any e. Andeha, azon'lah. Fa hifankahita tsika. Ho hitan'lah ny azon'lah eo rehefa avy eo. Fa misy inona? Misy antony aho matoa tonga aty e. Fa tantarao e. Nianjera tao amin'ny tohatra i Annie. Dia tsy fantatra izao ny fahasalamany na hanao ahoana. Fa ny fantatra fotsiny aloha an, afa-jaza izy. Ah! Fa inona ny zavatra mety nitranga e? Inona niseho? Za aloha mino an. Fa natosik'i Jerry izy. Za manao raharaha ao an-dakozia ao no maheno an'i Jerry miantsoantso vonjeo. Nihazakazaka aho, jereko, i Enie efa mitsirara eo amin'ny tany eo no hitako. Dia Jerry no miaraka aminy eo. Fa. Fa mino aho an. Fa niresaka momba anao i Annie no nahatezitra be an'i Jerry ohatry ny iny. Tena tsy nieritreritra ny hampijalin'i Annie izaho Madame Lily a. Raha miteny anao aho a! Tsy ilaiko intsony ianao manantokantona an'i Annie. Mazava? Ianao daholo no nahatonga an'izao zavatra rehetra rehetra izao. Ka tsy nanao ininona amin'izao zavatra izao anie za e! Tsy mieritreritra hanao ratsy an'i Anie mihitsy aho. Mazava tsara angamba ny teniko teo. Tsy ilaiko ianao manelingelina an'i Anie intsony. Audrey, fa nino iny tenao ty? Leo aho e! Tena leo aho Razily a! Aiza ve dia tena tsisy tany itoerana io fitombenako io mihitsy fa dia manao raharaha foana. Zany ny atao hoe miasa. Sao averina ohatran'ny mpivaro-tena ary tiako hitsilalay am-pandriana dia hikonainaina dia hahazo vola. Zao zao Lily nge tsy hitako hoe aiza e. Dia zao zao an, raha miantso eo ny deba, dia tsy maintsy hoe za indray zany no andeha hanao an'izany any. Ka tsy hitako ny tsy hametraham-pialana zao dia zao dia lasa mandeha mitady asa hafa any tsy manahirana. Any dia sarotra. Hatray. Fa angaha raha ziny tsy mba malahelo anah raha miala ato ah. Tsy omeko anao raha mbola fitia tsy omeko anao Efa nidiko gadena fito sosona ny foko Lina, avia vetivety aloha ndry. Tia jerevinao amin'izany fa vao iraka indray dia efa asa foana. Tena leo aho e. Haingankaingana hoa. Andana vonjeo ny raharaha be anao fa sao dia za indray no lazain'ny olona manadala anao eto a. Ary. Lina! Fa lozan-dry mankaiza e? Mba angalao jus kely aho. Dia ho eto any amin'ny salon. Eny tompoko. Lina! Fa aiza i Madame Lily? Toa tsy hitako eto mihitsy izy. Tena tsy hitako mihitsy izy ry Madama a! Za zao no tratra farany eto. Sady tena manga ny raharaha mihitsy ve rangahy? Fa mieritreritra anao iny ndry e! Zay nge no nakako mpanampy e, hanao ny raharahanay. Eny hoa ry maman, ohatran'ny mitady hampiada-tena loatra ny solafanao. Humm. Lava be zany fa zao ry madama a. Ampitomboy mihitsy ny karamako fa raha tsy izany aho hiala tsy hiasa ato aminareo ato intsony. Hiala! Malalaka ny varavarana. Midala mandeha. Tsisy iraharahiako an'izany na hiala zao dia zao ndry. Ny olona zany ry kialakely ity azo soloina. Mazava? Malalaka. Mandana hoa ndry raha handeha. Tsisy ifanambatambazana. Fa tena mino aho fa tena Jerry mihitsy no nanosika azy teo amin'ny tohatra izany. Ka ndry ve tsy mahita hoe nahatsara zavatra izany? Izao ilay zaza afaka. Tsisy faute-tsika iny an. Marina izany. Fa taty a! Za ange mahita anefa fa hoe tena tiany an'iny zaza iny na dia hoe zanak'i Jerry ary e! Ka tsika anie akia tsy mbola hisy hahafantatra izay mbola ho ataony koa e! Eny e! Fa ampaherezo any aloha izy e! Aza atao fantany mihitsy hoe nahafaly antsika iny zaza afaka iny. Eny e! Fa le mahefa anie akia nankanesako tany am-ponja tany e! He! Hum! Teneniko mafy mihitsy mba tsy hanelingelina an'i Eny intsony. Hum! Iny ihany nahatonga an'i Jerry tezitra be ohatr'ireny. Dia mbola izy koa no nanimba ny tetika efa voaomantsika hatramin'izay iny. Taty a! Hum! Za ange ka nampangalariny an'i volabe tany am-piasana e! An! Hoe hanavotana an'i Mahefa hono. Andry! Dia nanaiky an'izany koa ve ndry? Ka tsy hitako izay ataoko. Tiany iny olona iny. Andriamanitro ô! Koa raha fantatr'i Jerika izany a! Dia miomàna fa ndry no voaroaka voalohany ao. Raha vitan'ny voaroaka moa ka haninona fa ho gadraina? Tia managadra olona anie akia iny e! Dia ny hahazo an'i Enia koa ahoana? Manaonao foana mihitsy nareo ry vavy ireto. Fa maninona ianao? Aleo lesy ajanona any amintsika. Noho ireny zavatra nitranga teo ireny ve nanajanonanao ny fiarahantsika? Nadia a! Tiako anie ianao e! Ka tsy te hahita problème lesy aho. Indrindra fa ny amin'ny lahy an. Za angamba Nadia mahita hoe tsy vahaolana aloha izany e. Fitiavana koa ange ki misy fotoana mandalo onja ohatr'izany e. Dia izay vao tony avy eo. Aza mandray fanapahan-kevitra ao anatina alahelo ohatr'izao ianao sy fahatezerana fa tsy mety izao. Eny e, fa aleo tsika tsy mifandrebireby intsony. Aleo miresaka ohatry ny olona tsotra rehefa miresaka dia tsy dia mifanantonantona be intsony. Fa dia noho ny fatahoranao an'i Pasy daholo ve no nanaovanao an'izao? Nadia, tena tiako nge hoa ianao e! Tsapako izany lesy e! Fa saingy tsy afa-manoatra aho. Tena tsy vitako e! Aleo hijanona amin'izao. Hum. Ary izao ary e. Ndao tsika sy ianao handeha lavitra be. Ndao hitsoaka eto. Hum? Ndao. Hitsoaka? Ie. Hum. Vao may manasarotra zavatra be izany. Ka inona ary no atao e? Inona ny vahaolana mba hitanao fa tsy. Pasy anie iny e! Fisarahana izany Nadia, tsy vahaolana izany e! Pasy iny an! Na mpangalatra tena efa miafina lavitra be any ara hitany foana. Maika fa tsika sy enao? Inona koa ny iraharahianao an'izany? Ianao anie nanosika anà teo e! Tsy nanosika azy zany ary vadiko a! Ianao no nianjera rery fa tsisy nataoko inona atosika ianao e! Tena tsy haiko mihitsy e! Fa inona ary no mampatonga anao manao an'izany e? Aza miteny mafy aloha ianao fa mbola kely anie ny ainao chérie e! Makà aina fa zao. Afaka anie ny zanatsika e! Fa afaka ahoana? Nga tsy notenenin'ny dokotera taminao re izany e? Tsy niresaka an'izany taminao nga izy? Ianao ihany no nahatonga an'izao. Raha nanaraka ny teniko izao ianao tsy nitranga izao zavatra izao. Fa ny anao ny ao anaty lohanao ihany ny ataonao na dia efa tenenina ary ianao. Dia mbola za ihany no omenao tsiny amin'izany? Ka za indray ary ve izao no diso amin'izany? Za? Lasa ianao mandeha any. Lasa rangahy ianao mandeha any fa ianao ihany no nampatonga an'izany aho. Mampalahelo anah ianao ty ry vadiko. Manahy mafy mihitsy aho ny aminao. Asa aloha e. Raha izao no mitohy an, dia ho lasa adala ihany ianao fa mihevera tena. Sérieux zany Annie a, tsy mianiany aminao aho. Lasa Mihevera adala, tena. lasa adala. Lasa mandeha any. Fidy, azo atao an'izany moa izay e. Fa mbola inona ihany ny anao e? Efa fantatro tsara mihitsy ny zao Fidy a. Tena fantatro ny antony tsy itiavanao anà. Mety hoe amin'ilay izaho mpiasa tranon'olona ve? Tsisy idiran'izany mihitsy ka! Fa inona ary e? Ianao efa teneniko aloha hoe tsy ilaina mandehandeha aty am-piasana ko aty. Ka eny e, haiko izany. Fa complexé be loatra ianao. Mety hoe ilay izaho miasa ao amin'ny namanao? Fa aza matahotra ianao ka. Efa milamina tsara raha ny amin'izany. Efa tsy hiasa ao intsony aho. Dia hiala izany? Ieko, mazava ho azy ne izany e. Sady tsy efa izany koa ve moa zavatra notadiavinao hatramin'izay e? Oka aloha hazava tsara. Za tsy niteny anao an'izany hoe mialà tao. Fa inona ihany ary izany e? Inona no tianao mba ho ataoko mba hitiavanao anà? Efa tsy amin'izany intsony Anila a. Rehefa tia hiala ianao dia mialà e. Sady aza manantena ny hifamerina koa. Ah, Fily a, tsy mino an'izany za ka. Rehefa tsy mino ianao dia mijanona. Mazava be izany. Fa inona loatra izany dia tena antony hankahalanao anà ohatran'izao e? Tsy tiako fotsiny ianao e. Fa inona ny antony? Ka le antony tiako ho fantatra. Tsisy. Teny gasy mazava be fa averiko aminao hoe misaraka tsika, tsy miaraka tsony. Dia tena tsy rarahianao mihitsy izany ny fisiako an? Ary lasa ianao mandeha sao dia hitan'ny sefonay eto aho ka. Veloma ianao. Fidy. Mandroso. Tida, tena mba miangavy anao re aho. Mba aza tenenina amin'i Pasy ireny zavatra nisy rehetra ireny. Iza anie Nadia tsy avy amiko e. Avy aminao e, ianao tsy tsy ni-tenir ny promesse-nao tao. Tsy vitanao ny zavatra nampanantenanao anah. Aa ka, ho ataoko izany. Tsy tiako hoe noho ny avy amiko ny hampisy olana an'i Dylan. Izy anie Nadia dia izao e, ny mampalahelo ahy, ianao olona tsotra be, dia lasa araraotin'ny olona, lasa ianao no mijaly e. Ianao no zao zavatra mahazo anao zao. Fa tsy azoko anie hoe inona no mamparary ny sainao raha tia anazy aho e. Hitanao izany e. Tsy tsapanao mihitsy na izany teninao izany fotsiny ara dia efa mampijaly anah. Tena lazaiko anao an, fa na mahita anareo ary aho Miaraka reo tena marary ary tena manindrona ny fo. Tsy fantatro mihitsy. Za anie Nadia tia anao e. Ary efa namboariko nambarako anao foana zany hatramin'izay. Ary tiako mba tena tsapanao. Tiako hitoetra ao anatin'ny fonao hoe za an. Misokatra ho anao ny fiainako iray manontolo ary tena niezaka aho koa ny mba nahalalanao an'izany. Na ny fanambarako an'izany fotsiny amin'ny pasy arany an, raha tsy tia anao aho tsy hiteny an'izany aminazy mihitsiny fa tena tiako ianao, mbola averiko foana. Hum? Hum. Ka tsy mety izany e! Aty aho. Za tia anao. Vao mahinana ve? Ao anao no izako azy madame Ao no izako azy. Sao dia tsy mety izany monsieur Tovo a? Aa tsy maninona izany e. Tsy maninona fa mandany ianao. Azafady a. Eo ty dia manesokesoka tsy. Sokafy ny vava. Hum. Hoano fa te ho faty ve? Hum. Fa nataonao inona izy? Mikipy nga ianao tsy mahita anazy mifahana koa? Lasa ianao mivoaka any a! Sao maninomaninona indray raiko io? Haninona ahoana izy e? Za nga mitovy aminareo rehetra e! Teo zao raha tsy teo aho namahana an'io, nga tsaroanao ny namena hanina an'io? Sa iza taminareo teo no nahatsiaro azy? Nareo variana fotsiny eny amin'izay ataonareo any daholo. Tsisy idiranao zany. Raha hendry ianao an, asa atao tedavina. Tsy laozanao hipetraka fotsiny eo. Fa mipetraka fotsiny aho sa mikarakara marary e? Ssss. Asa koa. Asa. Fa tandremo an. Tsy mikarakara an'io intsony Tovo. Mba ho faty eo rehefa tsy hijery azy nareo. Dia tandremo ihany koa. Misy mahazo an'io mpiantsoantso vonjeo aty amiko aty. Tsy mahavita aho. Ie. Rehefa tsy eo Tovo, tsy atahorana n'inona n'inona ny dadanay. Lasa! Niarako. Yania, fa maninona aty ianao? Ianao ange mbola tokony haka aina e! Tiako ho fantatra fotsiny e! Hoe tena bevoka anao ve Mengoty? Tsy miteny ianao an! Satria marina izany e! Oviana izany nareo no niaraka? Sa tamintsika ilay saika handeha hitsoaka iny? Yania, ndana aloha ianao mandeha. Tsy tiako hisy loza hahazo anao intsony mihoatra an'izao. Hum! Satria ianao manan-janaka amin'ny Mengoty? Dia sahinao ny mandroaka anah ohatran'izany? Ndana aloha. Ny hitandrovako anao no itenenako an'izany mba tsy hitrangan'ny zavatra ohatr'izao intsony. Kita fa izany no marina e! Fisian'io zaza io a! Dia avelanao ny fisiako. Aiza ireny tokony homenao anah ireny? Yania, tiako ianao fa zao, raha mitohy izao an, mety efa hatramin'ny fahafatesana. Raha maty ary aho an, dia maty noho ny fitiavako anao izany. Tsy mampaninona anah anie izany e. Yania, ndana aloha ianao miala eto. Eny ary e. Andeha aho an. Fa tsarovy an, fa za tia anao. Ianao no nanadinoako ny lasako ratsy retraretra. Ao an. Tsy mety intsony e. Tsy mety intsony ny antsika. Sady efa hanambady an'i Mengoty anie za e! Mahefa! Marina ve izany? Ndry! Fa andeha ho aiza ndry? Hiala ary Lily a! Tsy asa ato intsony aho fa tena leo tanteraka aho. Efa neritreretin-dry tsara izany fanapahan-kevitrin-dry izany e! Sarotra ange akia mitady asa amin'izao e! Ka tsy hitako anie izay atao ry Lily e! Za mieritreritra hoe mety amin'ilay za miasa ato koa angamba no tsy itiavan'i Fidy anà. Nefa mba nitaraina taminy aho hozy izy ianao fa tena humm tsy niraharahiany akory. Eh! Ndry mihitsy izany nefa tsy tiako. Ka inona ary no ataoko hozy izy ianao e? Dia ndry ihany io. Rehefa tapa-kevitra ndry ny handeha, ndany! Tsisy olona hitazona mihitsy eo. Dia iza ndry ny hipetraka eo izany izao? Tena mbola tsy fantatro mihitsy aloha hatreto. Ah! Na ny toerana hipetrahana kay tsy fantatra akory. Dia ireny ireny amin'ity tany efa tsy milamina. Tena vehivavy ohatr'izao. Tady loza? Aa! Tena efa tsy esan'ny saiko intsony izany ry Lily a. Sady tena nandona ny foko loatra mihitsy ny zavatra notenenin'i madama teo. Fa inona no teneniny? Mba nitaky karama ambony aho. Dia inona hozy ianao navaliny anà vava ratsy? Ka ndry koa tsy azoko. Inona ny antony hitakian-dry karama ambony ato? Ianao mihitsy koa anie no tena tsy azoko e! Ianao izany dia tsy mba hiaro anà amin'izay hevitro mihitsiny e! Faly hanakiana anà foana. Rehefa manao zavatra akia mandinika ny saina fa tsy baikoin'ny fo a! Jereo! Mbola morale ihany ny amena an'ilay olona. Ah e! Tena mandreraka anà daholo nareo ato. Ka fitiavako an-dry no itenenako an-dry e! Ah, tena faly be za. Tsy mbola nisy zavatra nahafaly be anah mihoatra an'izany hatramin'izay an. Lazaiko fa inona ange nitondran'i papa anah aty e? Hay ilazan'lah an'izany zavatra izany e. Fantatro an, fa malahelo elah amin'ilay tsy tafavoaka ato. Fa tonga hitondra vaovao mahafaly ho an'lah za. Tsy ny valin'ilay test tany amin'ny dokotera niaraka tamin'ny famille anao sy papa. Afaka mijery koa ianao madame Annie a. Hum, tsy dia misy idirako loatra. Ary ianao, inona moa no ataonao aty e? Raha ny haingo farany mantsy an, dia ohatran'ny hoe tsy en forme ianao. Afa-jaza. Ko mahagaga inona ihany no mbola ataonao aty e? Madame Annie? Afa-jaza? Andray akia. Mampalahelo be izany. Hum, tsy te hiresaka an'izany intsony aho e. Fantatro fa mafy izany an. Nefa mahereza akia a! Ary ialahy ry Mahefa a! Efa niteny tamin'lah a! Sa inona mihitsy no tadiavin'lah? Tsy azoko. Fa angaha za koa tsy afaka mamangy anazy? Tsy avelanareo mamangy azy? Teneno azy lesy e! Sa za no tian'lah hilaza ny marina aminy? Mahefa, fa inona indray izany e? Zao ihany a! Averiko aminao farany izao. Tsy te hahita anao intsony aho. Tsy ilaiko intsony ny fankanisanao aty. Zay, mahazo mandeha ianao. Fa inona ny ataonao aty?